Miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana l'invité du jour amin'ity andro alatsinainy ity faharoa ambin'ny folo ny volana aogositra androany. Andro lehibe ihany koa eo amin'ny tontolon'ny politika malagasy satria dia tamin'ity androany ity no nanikafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana tsy ara-potoana ho an'ireo parlementaire roa tonta tafiditra ao anatin'izany moa ny anteny miram-pirenena Tsimbazaza. Eo ihany koa ny eo amin'ny anteny miran-doholona eo Anosy eo mifandraika amin'izay tontolon'ny politika izay no hidirantsika ao anatin'ny fandarana androany ary vahiny izay solombavam-bahoaka ihany koa eny amin'ny anteny miram-pirenena eny vahintsika tsy iza moa izany fa i Jean Brunel raha zafi-tsy andro fa izay filoha lefitry ny anteny miram-pirenena. Miaraba anao tompoko. Miaraba ny mpanolotra ny fandarana amin'ny l'invité du jour dia manantitra ny fisaorana amin'ny fanasana sy fanomezana sehatra amin'izao raha sy fotoan'izao ary dia miaraba ihany koa ny mpijery rehetra manjoy an'ity Real TV ity. Raha ny zava-misy moa izany roa ambin'ny folo ny volana aogositra androany efa fantatritsika rehetra hoe androany no nampiatsoana anareo eny amin'ny anteny miram-pirenena sy ny anteny miran-doholona eny efa nisy ny lahadinika izay napetraka ny governemanta hodiniana mandritra izay fivoriana tsy ara-potoana izay maharitra roa ambin'ny folo andro moa io fivoriana io hodiniana ao anatin'izany izay horesahantsika bebe kokoa ato anatin'ity fandarana ity momba n'ilay lalàna mifeny antoko-panohatra. Misy moa izany ny tolo-dalàna izay tonga eny amin'ny anteny miram-pirenena eny ankehitriny ianao tao anatin'ireo nanolotra izay tolo-dalàna izay. Fanontaniana voalohany apetrako angamba dia hoe io tolo-dalàna izay napetraka eo io ve tena tolo-dalàna avy amin'ny tenany Andriamatoa solombavam-bahoaka manokana mihitsy sa tolo-dalàna avy amin'ny IRD sa avy amin'ny fitondram-panjakana izay fantatra ihany koa fa solombavam-bahoaka nareo fa solombavam-bahoaka ihany koa izay hoe tao anatin'ny IRD hiaraka isika rehetra hiaraka amin'ny Andry Rajoelina. Ya, misaotra betsaka amin'ilay fanontaniana antsika rehetra ngamba efa samy mahalala hoe raha ohatra ka avy ety anivon'ny anteny miram-pirenena no atolotra ny lalàna anankiray dia antsoina hoe proposition de loi le izy fa raha avy any amin'ny gouvernemanta na fahefana mpanantanteraka dia antsoina hoe projet de loi ka ity hodiniana ity dia proposition de loi mazava ho azy zany fa avy eo anivon'ny anteny miram-pirenena zany ny angany ty volavola hodiniana ty. Tena hoe avy eo anivon'ny anteny miram-pirenena tokoa ve sa hoe raha ny zavatra misy mantsy sy efa niresahako teo ihany le hoe nareo solombavam-bahoaka ny fitondrana so dia ao anatin'izay ihany fa ny sarotsaromana hoe natao tolo-dalàna izay natolotrareo. Zao ny fitondrana mijoro amin'izao fotoan'izao dia manaja lalam-pandrenana ary fatra-panaja ny lalàna manan-kery misy eto amin'ny tany sy ny firenena dia miainga amin'izay fanajana lalàna zay no mahatonga ny fahatsapana ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny fitondrana amin'izao fotoana izao mihitsy hoe tokony hapetraka ny lalàna na hoe tokony hapetraka araka ny tokony ho izy amin'izay ny fanoherana misy eto amin'ny firenena. Ny zavatra misy masy dia izao voalaza ao amin'ny lalam-panorenana amin'ny article 14 alinéa 6 hoe rehefa vita ny fifidianana solombavam-bahoaka dia miroso amin'ny fifidianana na fametrahana ny lehibe ny mpanohatra ny solombavam-bahoaka. Dia misy le lalàna le hoe loi 2011-013 be presaka be amin'izao fotoan'izao tamin'ny 9 septembre 2011 milaza ny fametrahana an'izay fanoherana zay sy ny toeran'le mpanohatra. Dia ny zavatra nisy tamin'le fitondrana teo aloha tsy nety tafapetraka mihitsy le fanoherana satria voalaza tamin'izany fotoan'izany fa hoe sarotra mametraka le fanoherana misy pitsopitsony tsika gasy koa moa mahay lalàna ny be dia be ary tsika gasy dia tena enjana be mihitsy raha ohatra ka hoe interpréter lalàna na zavatra efa hita hoe mazava be zao rehefa tonga ry manam-pahaizana malagasy le izy dia lasa misokatra ady-hevitra be sy ny sisa. Dia efa nisy le avis navoaka ny ACC numéro 4 tany amin'ny 2014 tany io avis io tamin'ny 17 septembre 2014 milaza izy tamin'izay fotoanazay hoe ny fanoherana dia miainga avy eo anivon'ny anteny miram-pirenena dia mbola tsy netafapetraka ihany le fanoherana tamin'izany fotoan'izany
na de nisy fitakina maro ary dia namoaka avy indray mandeha indray ny ACC avy numéro 1 tamin'ny 12 janvier 2017 de mbola fameniny zay fanazavana zay atrano de zay mahita hoe tafapetraka ny antenimera-pirenena voalaza ny article 14 linéa 6 fa tokony mametraka an'izay fanoerana zay ny eo anivon'ny antenimera-pirenena satria vita ny fividiana solombavam-bahoaka de nanapa-kevitra za hoe andaotsika mbola vola lalàna ho aroso ahafahana mametraka ny fanoerana ao anatin'ny lasitry ny ara-dalàna eto amin'ny firenena zay ny nahatonga anay teo anivon'ny antenimera-pirenena ny tena koa moa zany indrindrindrindra hoe mba ho tena hoe demokratika marina le firenena ary ao anatin'izay lasitry ny ara-dalàna zay ny fanoerana de natao le volavola dia naroso ary de zao nahazo ordre du jour zao ny zavatra misy mantsy ty nisy le lalàna teo aloha tamin'ny 2011 013 ny lazainao teo tao anatin'izay nefa tsika mbola tao anatin'ny tetezamita ihany koa tamin'izany fotoana zany zany hoe efa nisy zavatra napetraka tao zao indray valy taona teoriana zany zay vao nakitihana indray le lalàna nefa io zavatra io ara mbola tsy nampiarina akory eo mantsy zao no mipetraka ny fanontaniana ao anatin'izay hoe lalàna mbola tsy nampiarina akory le izy a nefa ny ahitsitsika indray aty amin'ny 7 marina ny voalazanao kanefa lalam-pandrenana koa tsy maintsy ajaitsika mipetraka mazava tsara mihitsy eo amin'ny article 14 linéa 6 hoe après chaque élection législative nefa nisy élection législative nisy solombavam-bahoaka koa teo alohan'izao teo aloha de zay ny nahatonga anay mametraka n'ity lalàna ty fieritritanay azy zany de hoe ity lalàna atolotra ity ty volavola ty dia famenony banga zay eritreretina fa nahasarotra ny fametrahana n'ilay fanoerana tany aloha ka nanahirana reo mpitondra teo aloha fa hoe misy zavatra tsy feno misy zavatra manahirana misy zavatra sarotra amina fametrahana n'le izy de zay no natonga anay namolavolanyity hoe raha zany kosa ary dia reto a ny fepetra zay eritreretina fa tokony hoe anamorana tanteraka ny fametrahana zay fanoerana zay eto amin'ny firenena nefa ao anatin'ny lasitry ny ara-dalàna manaja lalam-pandrenana manaja lalàna velona raha le tolo-dalàna anareo nefa n'izao dia lasa hoe opposition parlementaire le izy zany hoe lasa mpanohatra solombavam-bahoaka ihany zany anatin'ny parlemanta ihany nefa ireo misy ihany koa reo milaza moa ankehitriny hoe ao anatin'ny antoko-mpanohatra nisy ny fivoriana zay nitanterahana izy ireo tamin'ny asabotsy teo dia ao anatin'izay lasa miova daholo mantsy le izy mba efa nydinihana ihany tonga ity am-paritanana le tolo-dalàna zay nanananareo dia misy zavatra nesorona maromaro tao anatin'izay zay le fanamorana ve zay inona ny tena tianareo tenena amin'le hoe opposition parlementaire zany le izy fa lasa mpanohatra zay ao anatin'ny parlemanta ihany misy lalàna tsy vakina ireo namana mpanao politika reo fa raha ohatra ka hoe vakina tsara ny avian'ny ACC le avy numéro 4 raha araky le nambarako tary aloha tamin'ny 17 septembre 2014 sy le avy numéro 1 tamin'ny 12 janvier 2017 de mazava tsara mihitsy ny soratra hoe opposition parlementaire ny voalazany io article 14 alinéa 6 ny constitution io fa tsy opposition extra parlementaire fa io mantsy zany a zay mampanao politika mpanao politika hoe milaza ny heviny izy a mizara ny heviny izy a ary mitady sehatra ihany koa izy ao anatin'ilay raharaha dia misy lalàna vakiny io le loi 2011 013 io ihany a le tamin'ny 9 septembre 2011 ny resahany fa le avin'ny ACC a tsy resahany mihitsy nefa misy 2 avin'ny ACC milaza an'izay hoe opposition parlementaire dia iza zany raha tonareo ka hifidy ao anatin'ny parlemanta ao dia iza amin'ireo antoko ireo ny antoko tim zany ao zany ny akanareo an'izay soloteny zay ho an'ny vice président raha ny voafaritra tsinona zany dia manana toerana izy ao amin'ilay vice président zay na hoe filoha lefitra ohatranareo ihany koa ya ny fifidianana tsy avy aminay raha le voalazan'io volavola io dia hoe ireo solombavam-bahoaka manohatra no mivory de ry zareo no mamoaka an'ilay hoe ity lehibe ny mpanohatra ity lehibe nay mpanohatra de manaiky an'izay a ny antenimera-pirenena fa tsy ny antenimera-pirenena mihitsy no fidina mifantana ka fa ry zareo no asaina mivory a de ry zareo mamoaka an'le olona hoe ity no lehibe ny fanoherana
dia rehefa voatolotra izy a dia asalotra azy zay sata mafyloha lefitra azy zay a dia mahazo ny tombontsoa rehetrarehetra izy le tombontsoa nefa maromaro any nisy ony mbola ampifandraisiko amin'le lalàna tamin'ny 1.2 ohatra 3.3 any izy ity maromaro ny esorina tao raha ny voaisako zao dia tena ny esorina tao hoe raha ny tamin'ity lalàna ray ity zao dia hoe afaka manendrim-pikambana telo izy ao anatin'ny ny senina ny voameram-pifidianana misy ihany koa le resaka ressources financières ny esorina tao anatin'le tolo-dalàna zay nataonareo iny misy ihany koa le fanomezana logement de fonction ny esorina zay misy le tena zavatra ray ihany koa raha dia hoe le tsy afaka miteny mivantana amin'ny gouvernemanta ntsony izy mandritra ny fivoriana fa somary voafehy ihany le izy efa ao anatiny loha hoe 10 minitra fa lasa tsy nany hoe droit de parole amin'ny voalohany ary dia lasa tsy ananany le olona ntsony zay ao anatiny mpanohatra le izy tsy ny esorina fa reo tombontsoa rehetra voalaza tany-tsainao reo a dia fa azony amin'ny masolo mavam-bahoaka azy fa lay sata mafyloha lefitra azy fotsiny a ny tsy voalaza ao anatiny masolo mavam-bahoaka azy ary tsy azony amin'ny masolo mavam-bahoaka azy fa rehefa salorany zay satana filoha lefitra zay a dia mazava ho azy a mahazo ny mpiara-miasa amin'ny akaiky izy a mahazo fiara izy a mahazo mpiambina manokana izy a mahazo ny passeport diplomatique izy a sy ny sisa fa le tena mahampanohatra azy ao anatiny inona ary ny tena mahampanohatra azy zany ao anatin'ny anteny miram-pirenenao tena mahampanohatra azy dia zay afaka manao an'izay asana fanoherana zay izy ary izy le voalazanao teo hoe manana anjara 10 minitra hatrany izy rehefa misy a fionana amin'ny gouvernemanta atao nefa tsy lasa mitovy amin'ny solom-bavam-bahoaka rehetra any misy nge solom-bavam-bahoaka zao amin'ny anteny miram-pirenena zavatra hitantsika foana zany amao izy anteny miram-pirenena azy misy olona tsy mitovy hevitra ary tsy maintsy mitsangana foana izy manohatra an'izay le tena hoe mahampanohatra azy ao anatin'ny anteny miram-pirenena zany inona tena le pouvoir mihitsy zany zao a ny solom-bavam-bahoaka mpanohatra rehetrarehetra eo anivon'ny anteny miram-pirenena dia efa misahana an'izay asana fanoherana zay fa ity lehibeny mpanohatra ity ange ho apetraky ny lalàna mihitsy eken'ny androm-panjakana rehetrarehetra eken'ny fiarahamonina malagasy eken'ny fitondra mpanjakana malagasy ary eken'ny fiarahamonina iraisam-pirenena mahampanohatra azy tsotra ny lasa sarisarina mpanohatra ihany ve nefa izy ao anatin'izay raha le tolo-dalàna zay natolotra reo zany ny jerena tena tsy sarisarina mpanohatra mihitsy izy fa mety tsy fantatro mety tsy mahavita ny andraiky ny angambo izy matoa mahasarisarina mpanohatra azy dia zay le azaongana indray avy eo lay lehibeana mpanohatra ao anatiny io volavola io a dia zareo mpanohatra ihany no mivory mametraka azy zareo mpanohatra ihany no mivory rehefa mahazo ny roapahatelony hoe tsy mahavita ny andraiky ny andrasana aminy le lehibe ny mpanohatra dia ndao soloana azondry zareo atao araky nyvolaza ao anatin'ny volavola io fa lay zao mantsy ny zavatra tokony ho fatatsika praitan-drazana zany fanoherana zany raha ny tena izy dia tokony miseho amin'ny endrika anankitelo ihany voalohany le fanoherana dia hoe miainga amin'ny foto-kevitra ara ideolojika ijoroany ny antoko politika anankiray manana fironana lay antoko politika hoe républicaine kokoa izy na démocrate kokoa izy na tsy fantatro zay mety foto-kevitra ideolojika ijoroany eo zany a dia isehoana fanoherana sahady hoe ny fitondrana libéral ny mpanohatra démocrate dia tonga dia fanohatra any am-piandohana mihitsy amin'le foto-kevitra endrika fanoherana tokony isy faharoa dia hoe misy programme anasa atolotra lay antoko eo amin'ny fitondrana dia iny programme anasa iny rehefa avy eo a no toherin'ny mpanohatra hoe tsy mifanaraka amin'ny etaetam-bahoaka ary tsy mamaly ny zavatra andrasa ny firenena dia toherina lay programme anasa amin'izay fotoan'izay ny fisehoana fanoherana fanotelony dia hoe ny mipetraka ny foto-kevitra mipetraka ny programme fa eo amin'ny fanatanterahana azy no tsy maharesy lahatra ny mpanohatra dia toheriny ny mpanohatra ohatra hoe milaza ny fitondrana fa hoe zahay a dia anamboatra asa ohatran'izao ka io asa io a dia ho tanterahanay ao anatin'ny rotaona
zay fanatanterahana azy zay rehefa aveo nitan'le mpanohatra hoe roa taona nge raha miseny teneninareo fa tsy telo taona de manohatra lay mpanohatra am'izay fotoan'zay zay zany tokony hoendrika fanoherana misy amina firenena anakiray fa raha ohatra ka mivoana am'izay de mety ho lasa botolo le izy na hoe alaky bika tsy tiako tare de ao anatin'izay nefa ny zavatra tiako antanina manaraka anao indray a raha totsika ka misy moa zany reo tsy solom-bavambahoaka fa hitao anatin'le antoko-mpanohatra zay nametraka nanolotra tolo-dalàna ihany koa izy teny amin'ny anteny miram-pirina teny nefany a tsy ao anatin'le solom-bavambahoaka ho raisinareo hoe iny tolo-dalàna zay natolotra reo iny nisy antoko anankidimy androany ariva zay nametraka an'izay tolo-dalàna zay hoe zay koa mba manana tolo-dalàna atolotra marina fa tsy manana solom-bavambahoaka zay atao amin'ny anteny miram-pirenena neny zareo zany raha nihevitra voiziny de hoe reo solom-bavambahoaka zay 720 ankehitriny reo a solom-bavambahoaka malagasy reo dia mba anay koa reo dia mba manolotra koa zay azo raisina ve zay zao a ao anatina fitantanana raharaha mbahoaka na raharaha pirenena ilaina foana ny hevitry ny maro ilaina foana ny hevitry ny hafa ity volavola ity a dia natolotra IRD ary io volavola io a araky ny paika zay arahana amin'ny fandanina lalàna dia tsy maintsy mbola mandalo a asam-boamiera mbola isy ady hevitra be nge io e ao amin'ny asam-boamiera rehefa tapaka nalany ao amin'ny asam-boamiera io mety isy fantsiny io mety isy fanatsarana io zay io vao miditra any amin'ny siansy pléniera na any amin'ny fivorim-be azony rehetra hatrehina anangana tanana amin'ny fandanina azy ka raha ohatra ka hoe misy antoko politika na olo-pirenena mieritreritra izy fa manana fihevitra tsara sy fijery mahomby asosy tsara le firenena ka manolotra izy tolo-dalàna zay entina anatsarana zany fametrahana fanoherana eto amin'ny firenena zany tsy hitako mihitsy hoe inona ny olana tsy andinihana an'izany sy ampidirana an'izany ao anatiny ny asam-boamiera dia eo no miaraka mahita azy a ahafahana mahazo ny hevitry ny be sy maro zay ny tanjotsika nge de ray e milamina ny tany sy ny firenena mba ahafahany mandroso ahafahany misy atokantrano mihary araky ny tokony izy ao anatin'ny diniana eny amin'ny anteny miram-pirenena eny ihany koa lay règlement intérieur na ny fitsipika anatiny zay mifeny ny solom-bavambahoaka moa zany nareo amin'ny anteny miram-pirenena ny zavatra resahana ihany koa hoe nisy tao anatin'ny tao le hoe commissionna 2 lasa nampiana ray zany io commission io zay hoe anao ny évaluation ny fanaraha-maso moa zany ny asan'ny fonction publique na ny asan'ny fanjakana zany ao anatin'izay nefany a ankehitriny ny ministera 220 ao anatiny zao tena mahafinaritra be ny asa ataonareo satria zavatra tena mbola any ampamolavolana daholo zany zavatra efa fantatrareo tsy hitanareo zany ny département ministérial misy am'izao fotoan'izao de 220 voalaza ny règlement intérieur na fitsipika anatiny teo anivony anteny miram-pirenena hatram'izay de hoe raiky amby 30 a ny voamiera de marina mihitsy zay voalazanao zay fa lay volavola ho aroso am'izao fotoan'izao a dia nampakariny 230 ny antony de tsotra zahay anteny miram-pirenena zay mivoaka avy amin'ny maronisa am'izao fotoan'izao de nametraka tsara hoe ary namiafatra ny gouvernement tandroany sy ny prime ministre hoe ny programme hoentinareo aty aminay manomboko zao de ataovy zavatra mora vakina atao zavatra amin'ny antsipriana ary ameo marodrefy zahay ahafahana mandrefy a sy mamatra ny asa ho tanterahany gouvernement zavatra misy mantsy hatramin'izay a ny gouvernement rehetrarehetra tonga eo mitondra zay programme zay de ohatra ny hoe saika ny ankapoben zavatra foana ianao zao tao anatin'izay ianao efa ministra teo aloha nareo zany tamina keny de ankapoben zavatra koa namena tsy mampanininy zany ankapoben zavatra ny zavatra nyresahana hatramin'izay fa zao zany zahay de mitako hoe ataovy zavatra azo refesina zavatra azo afatra dia zay no natonga ny nanapa-kevitra hoe asina lay voamiera faharoa amby 30
ny andraiky ty voamera faharoa amby telopolo io a dia anara-maso fotsiny an'izay fanatanterahany gouvernemanta ny asa ataon'izay zany hoe io zany no maro lafo be ary hiditra am'ireo a sehatra maro samihafa io commissionna faharoa amby telopolo ijery hoe taminareo miprésente an'le PGE de lazo nareo fa namboatra nyity lalanyity nanamboatra nyty tetezanyity de zay mitaky hoe omeo anay le délai anamboaranareo azy amboaranay ao anatin'izao taona io de refesina am'izay hoe vita zao nyzao volana aiza ho aiza le izy manomboka ve le asa sa tsy manomboka zay zany no ahafahana mandrefy am'izay le gouvernemanta hoe mahomby sa tsy mahomby rehefa tsy mahomby le gouvernemanta na de zahay maro nisy ary no nanolotra azy dia mitondra tsikery zahay ary rehefa mihoatra an'izay tsikera zay hoe tsy mamaly an'le zavatra andrasany pretandrasana de tsy maintsy ametrahana fanontaniana maro izy na ametrahana an'izay mety ho tonga hatrany amina hoe vote de confiance na maninona mihitsy moa hoe motion de censure tena vitan'izay tokoa ve nareo zay maro anisa IRD ao anatiny anteny miram-pirenenao zavatra tsy tokony ho adinitsika na zahay reto na reo solombavam-bahoaka tinoreo de samy miaraka teny amin'ny 13 mai ary zahay rehetra reo a ny akabiazana de samy atao anatin'le hoe solombavam-bahoaka nyfanovana teny amin'ny 13 mai sarotra be ary tsy azo ny saina eritreretina hoe be ny toko sy ny fampanantenana natao teny anyitsina sanatsarana ny fanaovana politika sy ny fitatanandraha ra-panjakana eto amin'ny firenena nefa rehefa tonga ao anatin'le sehatra ny tena de mbola anaradren'ny rano na anangatanana fotsiny sanatry ary zay na tonga an'le hoe na 2 ary le départementa ministériel de tazomina raiky amby telopolo ary voalaza ao anatin'le volavola raha lany io zany a de 2 amby telopolo le commission nyantony de tsotra zahay mahatsapa ny fijerinay a mety tsy hitovy ny fijerin'ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna fa misy départementa ohatra ny adinidino ihany tao anatin'le fusion le ministère dia zay no mahatonga ny atyany anteny-mera hoe tazomina ihany le voamera mba hahafahany manara-maso ny tsirairay ao anatin'le départementa hoe tsisy adino satria mety ongeza be le hoe tantamin'le ministère de mety misy zavatra mety isy zany ohatra hoe mety tsy manavanana loatra le ministra na bureau ny fandavitra tamin'le départementa ministérial natambatra de mety tsy voavangivangy sy ny sisa dia reo commission na ao anatin'ny anteny miram-pirenenareo zany ny tsikilo tsiraidray hoe mietsika vety mandroso vety mandeha ve reto tena hipetraka amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka tokoa zany nareo fa tsy hipetraka hoe ny zavatra misy de hoe saritsarina solom-bavam-bahoaka mareo ny entin'ny fitondrana ny zavatra misy fa tena ho ampiarinareo tokoa zany zay iaraka hiditsika fa ho averiko aminao ty fandarany ty iaraka tsy ho solom-bavam-bahoaka pasoara araka ny fitenena hoe zay lalàna rehetra mandeha eo de ao lany lany tsy ho zay ny mahasolom-bavam-bahoaka de mandalo lalàna milaza fa hoe 5 taona ihany dia miala na hoe tapitra mandaha raha ohatra ka tsy fidiny ny vahoaka tsony rehefa aveo rehefa miala ao anatin'izay mahasolom-bavam-bahoaka zay ny tena dia iverina eny amin'ny vahoaka ny pretanindrazana tsy maintsy itsikera sy amin'ny etsiny ary na ny tena nandalo tao anatin'le izy koa ary mety aneniny raha ohatra ka tsy manao an'le asa sy le andraikitra araky ny tokony ho izy de ao anatin'izay rehetra zay a nresantsika teo maromaro ihany nresantsika tao anatiny moa zany le tolo-dalàna ho an'ny antoko-panohatra tao anatiny ihany koa ny règlement intérieur ho anareo solom-bavam-bahoaka malaza be moa zany efa namaly ny ministra ny teti-bola moa tamin'ity arivo ity hoe mbola tsy lara-pahamehana aloha fa misy solom-bavam-bahoaka hoe efa mitaky 4 raha rotina ihany koa ianao hoe to amin'ny filoha-lefitra ny anteny miram-pirenenanao a manahoana zay zavatra zay zao a tsy mbola nisy solom-bavam-bahoaka ny taky 4 fa misy ka tsy nisy ka misy ao anatiny zao ary mbola namery ny ngiavoninaitro Jean Eugène hoe tsy anaiky izy fa hitaky an'io fa zavatra tena ilainy io ary fitaovam-piasany amin'ny mahasolom-bavam-bahoaka azy ny fiara 4 de ilaina satria
eto Madagasikara tsika zao mipetraka eto Antananarivo fa tsika raha manatina station mana taxi brosy eto Antananarivo tsy maheno tsika hoe misy taxi brosy mandeha ny akandreo any Antanambo Manampotsy Maro Lambo Nosy Varika Voandrozo Ikongo Befotaka kandreo tsy maheno taxi brosy tsika dikany reo solombavam-bahoaka mipetraka amin'ireo faritra reo tsy fantatro hoe ahoana ny fomba tongavany any amin'le toerana misy azy fa na taxi brosy ara tsy misy any amin'ireo dia mety hitenitsika hoe ka izao sy ny zao sy ny zao olom-boafidy reo za tsy miteny hoe omeo 4-4 na azo omena 4-4 fa izy le nambarako teo raha ny fahafantarako natao anatin'ny fioanam-be na fivorim-be nataon'ny solombavam-bahoaka mbola tsy nisy an'izay fitakina 4-4 zay fa zahay kosa dia resy lahatra hoe fitaovana ilaina hoentina miasa manatanteraka ny diditsy andraikitra ho tanterahana ny fananana 4-4 satria le déséquilibre eto Madagasikara nge flagrante zany hoe miariary loatra ny tsy fitoviana faritra eto Madagasikara ary ny zavatra tena mampalahelo amin'io resaka 4-4 io satria zavatra niainanay zany tamin'ny législature farany teo presque candidat latsaka solombavam-bahoaka tsy lany no milaza fa leader d'opinion fa ho anay dia pseudo leader d'opinion reo no mivoy isan'andro hoe foaniny anteny miaram-pirenena ravao ny anteny miaram-pirenena isaky miakatra plateau zareo dia zay foana hoe ravao ny anteny miaram-pirenena dia zay koa ny zavatra misy amin'izao fotoana izao latsaka izy fa tsy lany dia zay mifaneho-kevitra ataony sy zavatra voiziny mba asorosorena mpiray-tanindrazana hoe mangataka 4-4 azo omena 4-4 le izy indraindray tsy dia tena any amina fijery hoe objective fa ohatra ny lasany amina resaka fialonana ny fandehanan'le raharaha indraindray ka zany zavatra zany tokony alana eto ny firenena maninona ny olom-boatendry marobe manana fiara ividiana ny kitapo-mbola mpanjakana fiara fa maninona le olom-boafidy zay ray isaky ny distrika no anaovana resa be ary dia ezahana voizina mihitsy ny zavatra ohatran'izany tsy miteny ho azaho hoe omeo na hoe aza omena fa tehiteny fotsiny aho hoe ahoana ny fomba ametrahanao an'le olona zay ny fidinao amin'ny aja mamboninahitra sy ny asina zay tokony hisy azy raha ohatra ka fiara anankiray raha tsy fonao ho ampiasainy hiasana natonana anao anaovany tatitra sy andraisany etaetanao ka sao dia tsy anaovana tatitra kosa le fiara rehefa aveo fa anaovana zavatra fa raha zavatra misy mantsy dia misy ara ny solombavam-bahoaka tsy manao tatitra eny amin'ny vahoaka zay mifidy azy akory amin'ny zavatra zay nitanterahana zao ngamba aloha ny zavatra tokony hitatsika ny fanaovana politika eto amin'ny firenena dia tena mivoatra be ary ny fitakin'ny mpiray-tanindrazana dia memafy mitaky fahamatorana ho an'ny olom-boafidy sy ny mpanao politika rehetra zany ka raha ohatra ka hoe ho avy zany engany ka misy anao adalàna amin'izany nanao zavatra tsy mendrika amin'izany raha be nge ny fitsaran'ny vahoaka rehefa mitsara io mpiray-tanindrazana io dia omeny isan-jato faran'izay ambany dia manahirana mieritreritra azy ka everiko hoe lesona ho an'ny rehetra ny zavatra nisy tao anatin'izay vanim-potoana lavo zay tokony voarany fanaovana politika sy hovaniny toetsainy ny mpanao politika rehetrarehetra misaotra anao ny vahiny tato anatin'ny fandaharana 30 minitra moa ny fandaharantsika dia mifarana izy ihany koa ny solombavam-bahoaka voalohany niakatra tato anatin'ilay invité du jour dia misaotra nanaiky ny fanasana izay nataonay dia misaotra antsika rehetra ihany koa nanaraka ny fandaharana tamin'ity alina ity manaritra fisaorana tompoko amin'ny fanasana sy fanomezana sehatra fa dia zava-dehibe ary dia ankasitrahana indrindra izay ihany koa ny mamarina ny fotoanantsika tompolasy tompovavy isaorana ianareo tany atokantrano tany nanaraka izany hatramin'ny farany raha mpisondray ny fotoanantsika manaraka veloma tompoko